Toy izao indray ry havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Porofoy fa mahatoky an'ny Tompo ianao. Hoy ny Tompo aminao olony, Ampy ho anao ny fahasoavako. Araka ny voasoratra ao amin'ny Korintiana faharoa toko faharoambinifolo andininy fahasivy tapany voalohany. Amin'ny anaran'i Jesoa e! Nefa hoy Izy tamiko, Ampy ho anao ny fahasoavako. Tia anao Izy, araka ny voasoratra ao amin'ny Jaona voalohany toko fahefatra andininy fahasivy ambin'ny folo. Amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Isika tia satria Izy efa tia antsika taloha. Ary tiany ianao mba tsy hanan-tahotra miaraka Aminy. Araka ny voasoratra ao amin'ny Jaona voalohany toko fahefatra andininy fahavalo ambin'ny folo, amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Tsy manan-tahotra ny fitiavana, fa ny fitiavana tanteraka mandroaka ny tahotra. Fa mampahory ny tahotra, fa izay matahotra dia tsy mbola tanteraka amin'ny fitiavana. Matokia, mahereza. Vavaka isika. Ray ô, matoky aho fa ampy ho ahy ny fahasoavanao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta. Amen. Mandra-pihaona tompoko ô!